Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafarinina hatrany moa no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay toetry ny andro izay dia ao anatin'ny atao hoe volon'andro ririnina tanteraka isika raha ny telo andro manaraka, izany hoe mangatsiatsiaka ny andro raha ho any aty amin'ny afovoan-tany, mety hisy ny erikerika sy ny orana manify amin'ny ankapobeny ary ny orana milefa kosa dia hitoetra amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ny any andrefana kosa araka ny hitantsika amin'ny sary izao ny endrikendriky ny toetry ny andro ao amin'ny telo andro manaraka dia ny masoandro mibaliaka somary hibahan-toerana any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy rehetrarehetra iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso izany izao dia efa hitantsika amin'izao fa ny ila-tsaina afovoan-tany dia somary anjombona amin'ny ankapobeny, andrahondrahona, mety arahana erikerika andro izany eny antsefatsefany eny. Ny orana malefaka kosa miatoato dia hitoetra aty amin'ny faritra Sava, Ambatosoa, aty amin'ny Analanjirofo atsinanana aty. Aty amin'ny faritra sisa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa dia mitovy hatrany ny volon'andro, izany hoe mandrahona. Mety raha anerikerika ny ilasan'ny afovoan-tany manontolo ny orana malefaka dia mitoetra ho an'ny faritra Sava, ny atsinanan'i Sofia, mahazo an'i Analanjirofo sy Ambatosoa, miitatra aty amin'ny faritra atsinanana aty. Alaotra Mangoro kosa dia manerika hatrany ny any amin'ny faritra sisa hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ary ho an'ny rahampitso alatsinainy dia 24 izany ny mafana indrindra degré celsius aty amin'ny faritra afovoan-tany. Ny aty amorontsiraka atsinanana kosa indray dia 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius nahitana filatsahana ihany koa izay maripana ambony indrindra izay. Ny aty andrefana kosa dia 33 mihoatra ny mafana indrindra. Raha manerana ny Nosy no jerena aloha dia any Morondava ny mafana indrindra 34 degré celsius. Toy izay toetry ny andro izay ihany, ho an'ny tontolo andron'ny talata dia vao may somary mahazo vahana aloha raha ho an'ny tsiokan'ny ala izay. Mitohy ny eritrikeritr'andro ho an'ny rasana afovoan-tany saika ny tontolo andro, izany hoe miatoato izany, ny orana malefaka koa torak'izany aty amin'ny morontsiraka atsinanana, aty amin'ny Sava, aty amin'ny Ambatosoa, Analanjirofo, ny faritra atsinanana, mahazo an'i Vatovavy sy Fitovinany aty andrefana dia ho maina hatrany. Raha ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 23 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Mbola somary nahitana fidinana izany raha oharina amin'ny alatsinainy. Amorontsiraka atsinanana ihany kosa dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Amorontsiraka andrefana 34 no mihoatra. Tafakatra 36 ny mafana indrindra manerana ny Nosy any Morondava. Amaranantsika ny toetry ny andro ary dia ho an'ny alarobia mitoetra hatrany izay volon'andro ririnina izay. Ny erikerik'andro sy ny orana manify hatrany aloha ny hibahan-toerana aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Raha ny tombantombana antsika morontsiraka atsinanana kosa dia orana malefaka ho an'ny Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, ny ilany atsinanan'i Sofia, mahazo an'ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro, aty amin'ny Vatovavy sy Fitovinany iny, maina hatrany aty amin'ny andrefan'ny Nosy, avaratra andrefan'ny Nosy rehetrarehetra iny. Ny maripana ho an'ny alarobia dia. 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius no mafana indrindra ny afovoan-tany, Amorontsiraka Atsinanana 26 ka hatramin'ny 30, aty Andrefana 34 ny mihoatra, 36 mafana indrindra mbola Morondava hatrany. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.